Vatimpana etni pasteur Barbier Christina. Sambatra ny madio apo fa izy no ahitan'Andriamanitra efa afaka isika ry havana. Ray malala misaotra anao zahay satria lehibe tokoa ny fitiavanao sy ny famindramponao mbola nanomezanao anay izao tombon'androm-pahavelomana. Andro ovaovao mivelatra ito anatrehanay. Manambara ny faharetanao aminay zanak'olombelona, izay zanak'olombelona mafiatoke, maditry, taranaka-panota, zanaka-panao meloka, kanefa tompo, namindranao fo, nomenao andro iray indray ahafahanay manisa ny androny sisa. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ray malala, anatonanay anao ka hideranay ny fahatsaranao, ny fahalebiazanao, ny herinao, ny fahefana zay nananao aminay. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Tompo amin'izany fahalebiazanao zany, koa manitry tena eto anatrehanao zahay, manome voninahitra ny anaranao masina, ka na dia mpanota tsy mendrika aza. Ianao tokoa Andriamanitra be famindrapo sy maharo-po aminay, raiso ny fiderana izay sandratray ao anatin'ny fonay ho anao, satria mendrika ianao tokoa izany. Ka ho zahay any anatin'ny tsirairay avy any hoe masina, masina, masina Jehovah tompony maro, heniky ny voninahiny ny tany rehetra. Jesosy malalo, omeo anay azy, ilay ranao sosarobidy, anaisotra, hanongotra, izay rehetra aizina aty anatinay Andriamanitra, mba ahafahanay misakafo soa ny teny masinao. Ny teninao zay hainao an'izay mahazo azy, ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Fanahy masinao, ianao nampanoratra ny mpanomponao izao teny izao, aoka ihany koa homba anay tsirairay aby izao. Indrindra ity mpanompo tsy mahasoa, aoka tsisy voambarako, tsisy voambarako, afa-tsy ny sitraponao, afa-tsy ny teninao. Mitenena Tompo, maniry ianao zahay, te iona aminao zahay, amin'ny alalan'ny teninao. Aleluia, amen. Miarabanao avako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta, ary dia mbola mpitombony amintsika lalandava ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra ray amin'ny alalan'i Kristy Jesosy Tompontsika. Ny lohateniny fampahirezana izay omeko anao amin'ity an'io ry havana dia hoe raiso ny famindrampon'Andriamanitra, aoka tsika ho mpamindra fo, ary dia hoe mahay zary sika mifamela heloka. Ho jerevantsika ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy Tompo ny soratany Matio. Matio 7:20, andininy 5:20 ka hatramin'ny 2:20. Anazavantsika an'izany teny nomeny Tompo atsika tamin'ity an'ity izany, mahay za mifamela heloka. Hoy ary ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo avy amin'ny Nazareta. Ary raha manota aminao ny rahalainao, dia mankanesa any aminy, ka rehefa mitokana ianareo roalahy, dia asehoy azy ny fahadisoany. Raha miaino anao izy, dia efa azonao ny rahalainao. Fa raha tsy miaino anao kosa izy, dia ento miaraka aminao ny olona iray na roa, mba ho voaorina mafy avokoa ny teny rehetra amin'ny teny vavolombelona 2 na 3. Ary raha tsy mety miaino ireo izy, dia ambarao amin'ny fiangonana. Ary raha tsy mety mihaino ny fiangonana izy, dia aoka hataonao ho tahaka ny jentilisa sy ny mpamory hetra izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona fehezinareo ety ambonin'ny tany, dia ho fehezina any an-danitra. Ary na inona vahanareo ety ambonin'ny tany, dia ho vahana any an-danitra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy 2 aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany,
na amin'inona ka angataka izany dia ho azony avy amin'ny raiko izay any an-danitra izany. Fa na aiza no iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ao afovoany aho. Dia nanantona Petera ka nanao taminy hoe tompoko, impiry moa no hanontany rahalahyko amiko ka havelako izy hatramin'ny impito va? Fa hoy Jesosy taminy, tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito, fa hatramin'ny impito ambin'ny fitopolo. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Aoka ry havana araka ny lohateny, ozy ny tenin'ny tompo hoe famondram-poa no sitrako koa mahaiza mifamela heloka. Niatra tamin'ny tanànak'olombelona ny voka-dratsy sy ny fahotana, ka dia nahatonga izany aretina sy fahafatesana. Indrisy kendoza izao tontolo izao noho izany fahotana izany, fa hoy mantsy ny soratra masina araka voalazan'ny Romanina 10:12, tsy misy marina na dia iray aza, fa samy efa nania avokoa izy rehetra. Eto amin'ity teny ity kosa dia nambaran Jesosy izay tokony hatao ary raha misy rahalahy manota aminy. Ny teny hoe rahalahy mantsy sy ry havana dia ampiasain'ny tompo ilazany ohatra hoe ny namana akaiky, ny mpiara-monina, ny olona rehetra tsy ankanavaka na iza na izy na dia tsy havana akaiky ara-nofo aza. Koa ny adidy izay ilaina atao hoy Jesosy ary dia hoe raha misy manao fahadisoana aminao dia izao no atao. Voalohany araka ny voalazan'i Jesosy, makanesa ho aminy ka asehoy azy ny fahadisoany. Moa fa ry havana tsy zava-tsarotra amintsika olombelona izay mitafinofo ny hoe ny hanantona ilay manao fahadisoana amintsika izany ka hananatra azy. Ary ny antony dia malahelo ao milaza aminao tsy inona tsy akory fa noho ny avonavona. Hoe tahaka ny hoe izy nanao ny fahadisoana no tokony hanantona ahy. Izao nga ambany izy ka hilefitra aminy. Matetika ny hoe izany no anatin'ny eritreretintsika. Mazana aza dia ny mitory an'ilay nanao fahadisoana amintsika any amin'ny manam-pahefana azy mba hanafaizana azy, hanasaziana azy, noho ny ratsy izay nataony amintsika no ataontsika. Fa zao kosa tsy afaka tsika hananatra azy akory noho izany. Ary na dia mba mangata-pihavanana amintsika izay ilay diso dia inona matetika dia tsy mety manaiky akory atsika ny fifonany sy ny fahadisoany ry havana manala. Hoy Jesosy eto, aoka hanantona azy ianareo hoy Jesosy, ka asehoy azy ozy ny fahadisoany mba hibebahany ry havana. Nefa raha sendra tsy manaiky indray izy ozy Jesosy amin'ny fananarana natao dia inona indray ny faharoa voalazan'i Jesosy eto? Mitondra vavolombelona roa na telo. Raha tsy misy vokany izany ilay fananarana natao hoy Jesosy dia mitondra ozy vavolombelona roa indray na telo. Ity fitondrana namana hananatra ilay nanao fahadisoana ity ry havana dia everiny anarina koa hoe fanalana baraka anazy indraindray ka vao maika ary mampisafoka azy sy mahatesitra azy. Ilaina nefa izany Jesosy eto mba ahoana mba ho tsara antoka izany ny adidy izay nataontsika. Ka dia izy no hiara-ny fanameloana raha tsy mety miova sy tsy miaiky ny fahadisoany. Adidy sarotra amintsika nefa ny manao izany. Nefa dia asain'ny tompo ataontsika izany eo anoloan'ny namantsika diso. Ka zao tsy angena amin'izao fotsiny tsika hoy Jesosy. Ka raha tsy manaiky indray izy, ilay vavolombelona izay miara-mananatra azy, inona indray ny fahatelo eto ry havana? Ambara ao amin'ny fiangonana. Tsara zavana amintsika zany ny fiangonana zany dia atsoiny Jesosy Kristy dia ny hoe fiaonan'ny olona rehetra izay mino an'Andriamanitra sady manaiky an'i Jesosy Tompo ho mpamonjy. Ka
miara-mivavaka aminy ireo olona ireo ao amin'ny toerana iray. Ka izany fitambarany mino zany dia inona? Maninona ny vokany? Hiara-manao ny adidy izy amin'inona? Amin'ny fampihavanana miaraka aminao hoy Jesosy araka ny voalaza eto. Ary dia zao vita hatreo amin'izay ara hozy Jesosy ny adidinao. Raha tsy mety manaiky koa indray ireo dia ahoana indray ny voalaza farany ary? Ataovy toy ny mpamory hevitra sy mpanota izy. Eto zany dia misy eo no fanontaniantsika hoe moa ve zany Jesosy manaiky koa fa ny mpamory hevitra sy ny mpanota dia olona tokony ho very mandrakizay? Mety zany mandalo anatin'ny eritreritrintsika. Tsy ary havako tena tsy ary havako fa ireo aza no nino sy nanaiky an Jesosy ho zanak'Andriamanitra. Fa zao kosa ny jiosy nandahan Jesosy tsy ho zanak'Andriamanitra. Ka ny fomba fihevitry ny jiosy no antony ilazany Jesosy an'izany eto, satria ny mpamory hevitra sy ny mpanota mantsy dia no heveriny jiosy ho olona ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra, ka tsy tokony ho atonina akory na ifampirarahana ireny olona ireny. Fa izay heveriny Jesosy amin'ity teny ity dia izao hoe aoka ary amin'izay ary rehefa navita n'izay dingana amin'izay aoka hangina amin'izay ianao fa aoka koa ny fieritreretany no hanadinany ny tenany toy ireo mpamory hevitra sy mpamonota, ka mba hibebahany aty aoriana raha miova tokoa ny fony. Ampiarinao amin'ny fiangonantsika koa ry havana ny hoe fanangonana izay olona mikiry biby amin'ny fahotana sy ny toetra tsy mendrika izay ataony, ka mangala baraka ny fiangonana sy manitsakitsaka ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy natao fanariana azy ireny sanatria. Non, tsy izany. Tsy ry havana, fa ho fitaizana azo kosa izany. Ka aty aoriana ary rehefa matsiaro ny fahadisoana inge izy, Andriamanitra manova olona, dia rehefa mibebaka izy dia omena aminy ny famelan-keloka, ary dia omena azy koa ny fitiavana, ary aseho azy isanandro zany fa tia azy Andriamanitra. Havana malalo amin'ny tompo. I Petera indray i Petera araka ny henitsika teo ilay apôstôly izay mafana fo, izay mazana solombavan'ny mpianatra ry havana. Raha nahy izao anatra nataon'i Jesosy zao izy dia nanontany hoe impiry moa no hanontany raha laiko amiko, ka avelako izy hatramin'ny 7 va? Eto dia misy hevitry ny jiosy koa manao hoe hatramin'ny 3 ihany no azo andeferana amin'ny manao diso. Fa raha mihoatra izany dia azo valiana izy sady tsy azo andeferana intsony. Ka ny 7 aza izay voalazan'ny Petera dia efa imbetsaka tafahoatra noho ny izay tokony ho izy. Nefa dia izao ry havana araka ny teny Jesosy zao hoe nolaviny Jesosy isabe mioatra lavitra fa 7 amin'ny 70 izy no tsy maintsy amelantsika ny elokony hafa. Izany hoe tsy misy fepetra zany ry havako tsy misy fepetra ny famelan-keloka amin' Jesosy, fa isaky ny manota aminao zany raha teny Jesosy hazava amiko sy aminao zany ny tiany lazaina, isaky ny manota aminao ny raha lainao dia avelao izy. Ry havana, moa tsy maro amintsika ve no mitovy hevitra amin'ny Petera ka tsy afaka handefitra noho ny fahadisoany namany izay miverimberina? Nefa ry havako iza amintsika izao no sailaza fa tsy manota be isanandro isika izao amin'ny hevitra sy ny teny ary ny asa izay mazana tena hoe mahavoatsika indrindrandrindra atsika kristianina dia tsy mahatsiaro ny kilematsika sy ny fahadisontsika isika, fa ny disony namana sy ny rahalahy kosa no mibaribary sy mianjaanja eo anolohan'ny masontsika ry havana. Ka izao tsy mba vonona isika amela heloka aminy raha sendra miatra amintsika ny fahadisoana nataony. Havako misy lalana mety everitsika mahitsy fa matetika tokoa dia mitondra antsika
mivarina any amin'ny fahaverezana izany. Betsaka tokoa ry havana no manonona miverimberina ilay vavaka nampianarin'ny tompo hoe tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Nefa ry havana, nefa dia izy tsy mamela heloka akory. Palahelo na dia izay miseho eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra aza dia mbola miharihary ao ny fialonana, ny adilay, ny fikorotanana, ny fiampiandanina sy ny sisa sy ny sisa. Afako ry mpitady famonjena namako, ry mpitady famonjena namako. Hoy Jesosy ao amin'ny Mateo 5:4-5 ka hatramin'ny 5:10. Fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia hamela anareo ny rainareo. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela anareo koa ny rainareo. Koa na dia manao vavaka lava reny eo tsika tsy ady hoe miaraka amin'ny ranomasy havosona, raha tsy mamela tanteraka ny fahadisoan'ny namantsika isika ry havana dia malahelo amlaza amina hoe aza manantena fa azony lanitra isika. Fa ny olona matsy mijery ny miseho ivelany, fa Andriamanitra kosa mandinika ny fo. Tandremo ny fonao mihoatra ny zavatra rehetra hoy ny tompo, fa avy ao aneno eveny aina. Misy zavatra tahaka an'izao koa ry havana. Indraindray koa dia ny eritreretintsika ihany no anameloantsika ihany koa indraindray ny namantsika. Mety tsy nanao fahadisoana akory izy. Angamba mety nataon'Andriamanitra fitaovana izy hanambarany fahamarinana mba hiverenako sy hiverenanao amin'ny lalana mahitsy. Dia tezitra ianao, dia velona ao anatinao ny valifaty sy ny fahatezerana. Dia izao dia omeloinao amin'ny eritreritrao maha-olombelona fotsiny ilay namana izay nataon'Andriamanitra fitaovana hanambarany marina, satria tsy zakanao ny fahamarinan'Andriamanitra. Mety angamba ho bitika amin'ny sehatra maro samihafa rehetra nohony ianao angambany izy io, ka mety manao an'izao izy ity hananatrahy. Za zao ry havana dia sako lazanao fa indraindray dia ny zanako ato an-trano ataon'Andriamanitra fitaovana hanitsy ahy. Mama, tsy mety kosa zao mama. Manongo tena ange amin'izany. Kanefa marina tokoa ny tenin'Andriamanitra hoe ny fahamarinana ozy dia mivoaka amin'ny vava ny ankizy madinika ange. Aokantsika ry havana Jesosy dia nampianatra antsika ny fanetretena. Ny fanetretena tsy hoe fangina ny vavantsika dia mangina antsika, nefa ny fotsika ao dia misamboaravoara. Ny fanetretena ry havana dia miainga avy ao anaty ny tena fanetretena. Fandrao diso hevitra antsika amin'ilay teny hoe fanetretena. Miainga avy ao anaty ny fanetretena. Ny faneketsika ny sitrapon'Andriamanitra, ny faneketsika ny lalan'Andriamanitra ry havana. Nefa matetika misy olona manodidina antsika irahan'Andriamanitra hanambara ny fahamarinantsika dia lasa antsika mamaly faty. Tezitra itsika. Dia inona nataontsika? Mitady zavatra hafa hanalabaraka azy, hiapanga anazy. Iza moa no mpiapanga ry havana dia ianao no mamaly. Fa nefa ry havana manalo amin'ny tompo dia izao no tsarovy ry havana. Andriamanitra dia mandinika ny fo, mamantatra ny vo, ka mety hampanga ny olona iny ianao nefa iny olona iny tsy manatsiny akory eo anatrehan'Andriamanitra satria nanefa ny adidiny izy. Mety amin'ny maray aman-dreny azy, amampanompon'Andriamanitra azy. Fa zao ianao no lasa very. Ry havana, mieritrereita mandiny tena tsara itsika ny fanarahantsika n'Andriamanitra, fandrao misy lalana mampahoriny ao anatintsika ao. Amaranana an'izao dia engane isika rehetra zao mba ahay mifamela heloka ry havana, ahay mifamela heloka amin'ny fo tokoa, dia ho samosambatra sy hiadana isika raha mibanjina ny Kristy Jesosy voaomby tamin'ny hazo fijaliana izay efa nisy olo ny helokontsika. Fa izy dia voaombo noho ny fahadisoantsika sy mitsangana indray ho fanamarinana antsika. Koa na dia tsy marina aza itsika dia ho hamarinina ny isika noho ny finoanan'i Jesosy Kristy sy ny famonjena vitany ry havako ho antsika teo Kalvari. Ka dia afaka tanteraka ny helokontsika ary ahazo andova ny fiainana
mandraka izay isika. Ry havana, famindram-po no sitrako izy Jehova. Koa mifamela heloka ianareo ho tanteraka amintsika izay miaino ny filazantsara ankehitriny izany. Fa tsarovy ry havana fa na dia ratsy angentsika tian'Andriamanitra. Na dia ratsy itsika, mahay manome zava-tsoa ny zanantsika. Maika vaha ny raintsika izay any an-danitra no tsy hanomentsika ny famindram-po ho an'izay mangataka aminy sy ny famelan-keloka. Tianao Jesosy atombotra ny andro amboaro ny fo, mpanjiny Jesosy, ilay nanetry tena Jesosy, be fitiavana Jesosy, mpamela heloka Jesosy, tia namana Jesosy, mivavaka eny fa na dia ho an'ny fahavalo azy. Ho azy irery ny voninahitra atsika ny fiadanam-po sy ny fifaliana. Aleloia, amen. Hivavaka atsika ry havana. Jesosy, misotranao dia misotranao. Amin'ny teny soa mahafaly izay omenao anay, satria matetika ne misy zavatra heverina tokoa mety amin'ny fiainanay sy ny fieritreretanay. Ny amaroan'izy ireny dia fahadiso-kevitra daholo ange, satria efa ratsy atsy tokoa ny fisainan'ny zanak'olombelona. Misaotra amin'ny teninao izay mampandiny tenanay isan'andro hibanjina anao, anaraka anao Andriamanitra. Matetika tompo tsy fantatray anie, ny andro tsy hitanay koa ny andro eo amin'ny masonay, fa matetika dia ny andro eo amin'ny masony hafa foana no hitanay Andriamanitra. Ary izany Jesosy, mampianaranao anay mandrakariva, andiny tena, hanetry tena, hibebaka isan'andro, fandrao mihevitra ny tenanay ho masina sy ho marina ary tsy manana ota izahay ary tsara mihoatra ny namanay. Jesosy tompo avy any Nazareta, milelatra ny tongotra masonao ny fona aminao Jesosy, mibebaka manoloana ny fitiavanao, satria mbola famindram-po izy aminay izao tokoa moa no marina, kanefa dia famindram-po tokoa no menao anay. Tianao koa zahay hanana an'izany fonao feno famindram-po izany Andriamanitra. Jesosy malala, fa namasinao izay fa nanosoranao anay ho anisan'ny kristianina, mpanaradianao hiasa isan'andro aty anatinay. Tsy mahay manova ny tenanay zahay na ny namanay, fa raha ny fanano masina araka ny teninao hoe tsy nomen'Andriamanitra fanahosa ianareo fa fanahy mahery, fa raha ny fananao masina izay fa nanosorana anay ho anisan'ny zanakao anatin'ny fanjakanao no miasa aty anatinay Jesosy, dia hanana fiadanam-po hatrany izay amin'ny fanomponanao. Arovy ny fonay Jesosy. Ao tokoa matetika misy aretina sarotra sitranon'Andriamanitra, belolom-po, fahatezerana, alahelo, tsy famelan-keloka. Tompo, atolotra ianao ny fonay ankehitriny Andriamanitra. Ianao raha teo any nitady amin'izany hoe anaka, atolo iray ny fonao ity Jesosy ny fonay. Amboaro hoe ho tahaka ny fofo-volamenanao Jesosy dia mba ho tena hoe ho fahazavana ny izao tontolo izao tokoa zahay, ary ho fanahy sy ny tany, ka ho Kristy mandehandeha andresy lahatra olona be dia be ao amin'ny fanjakanao, satria aty anatinay ny fitiavanao. Misaotra Jesosy, ka io areto zanakao amakavaky izao tontolo andro izao, arovy amin'ny ratsy Andriamanitra, satria dia ny devoly fahavalonay tokoa tompo dia mierona tahaka ny liona mitady izay arapany. Arovy ny fo sy ny fananay ny tenanay manontolo Andriamanitra, araka ny teninao hoe ny fiadiana rehetra izay tena hamelezana anareo dia tsy ho hisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ka raiso ary havako mitsodrano tonona amin'ny anaran'i Jesosy tompo avy any Nazareta, hoe hitay atsika ny Jehovah ka hiaro antsika, hampamirapiratra ny tavany amintsika ny Jehovah ka hamindra fo amintsika, hanondratra ny tavany amintsika ny Jehovah ka hanome antsika fifaliana sy fiadanana. Hoy ny tompo hoe averina indray, anaka atolo rahy ny fonao, tiako zahay ty hoy ny tompo, ary izay fatrapitady ahy dia ahitay. Mandehana hoy tompo amin'izao herinao izao, ary dia didy vaovao hoy ny tompo nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Ho anao le mipetraka amin'ny seza fiandehanana masina sy ny zanak'ondry, ny saotra ny dera, ny voninahitra, ny hery sy ny fahefana. Ho anao efatra amin'ny taloha izany ankehitriny, ary ho anao mandrakizay. Aleluia, aleluia, amen.